Tena marina ry Tsanta a! Anisan'ny olona nankahalaiko tamin'izany fotoana izany Mbala. Dia vao mainka koa izy hoe mipetraka tany aminà dia vao mainka koa ianao tezitra? Volana, Za anie mbola tia anao e! Tedavina ho korontanina indray ny fiainam-pitiavako efa mba milamindamina io a! Ary io tsy fahasalamana io mihitsy ange no tena ahafantarana hoe zanany James e! Ary tena henjana mihitsy ny vehivavy raha izany an! Fa ahoana? Inona moa no tokony hisaorana amin'izany? Fahatsapan-tena lahy ange no nampiova lahy e! Eny e! Marina anie izany e! Fa tsy maintsy hoe nisy adidy kely nataon-dry tao. Fa angaha moa tsy Nary no mitantana ny hotely ao ka? Ie. Izy mihitsy izao ny ao. Fa ao ange tsisy niniana mandeha amin'ny laoniny intsony e! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa Marary aho e! Marary aho ahy e! Ay, ay, Neny a, tia, tia Neny a! Inona moa izany izao ny tetikao amin'ity hivoaka hivoaka ity? Fa le ramatoa ty ve adaladala mihitsy e? Tsy averinao fa moramora ary zany migadra ato zany. Saino ny solontenako aty. Ntsy! Ko raha tsy dia tsy tian'ny havako ohatranao aho. Hitanao zany? Mbola anontanianao ihany ny antony. Zao fotsiny ny teniko aminao an! Ny zanako aza ampidirinao ankizy ohatr'izany. Hay! Za ve heverina fa olona very? Hay! Ka hanome ny fananako an'izay olona tsy vonona ny hanavotra ahy? Tsotra ny teniko Ratsara zaka. Raha tsy tianao ho sarotra ny raharaha an! Tsy angatahako onitra any amin'ny fitsarana dia omeo azy moramora fotsiny ilay taratasy. Onitra koa ny tadiavin'itony e! Fa tsy fandraisanao andraikitra taminy nandritra ny firy taona? Fantatrao fa bevohoka anao nefa tsy niraharahianao. Aza mirediredy e! Manana porofo? Manana porofo nga? Fa na ny bolonga tany aminao. Ssss! Ze ataonao rangaha tsy raharahako a! Ssss! Zao fa tany ihany fantako. Zao maka aty izy. Tsy maintsy mamoaka ato izy. Dia azony ny taratasy. Matesa any ianao. Neny a! Neny ô! Neny a! Neny a! Neny! Volana, mba henoy aloha za e. Inona no mbola ataonao eo? Tsy efa miteny anao hoe tsy mila anao intsony aho. Aza atao an'izany moa Volana. Mba henoy aho. Lasa ianao mandeha any hoa. Volana, ho aiza ianao? Andeha mandeha any hoa fa za tsy mila anao. Verena Volana. Mialà ianao. Ndeha ianao mandeha any, za tsy mila anao intsony, andeha. Azafady Monsieur Nala. Misy inona? Lasa tao Mademoiselle Volana. Lasa aiza? Lasa nirintona nivoaka any izy fa nenjehiko fa tsy tratrako intsony. Fa angaha izy tsy mahazo mivoaka ato mihitsy kay? Mipetrapetraha. Ka ireo mifamaly izay izay sisa dia. Hum. Nataon'ilay inona indray ny vadiko? Tsy nanao iniana azy aho ka. Za ary nifona tamin'azy fotsiny. Ka inona fotsiny no tokony hampatezitra azy amin'lah? Ohatry ny nanao teny mahery tamin'ahy izy. Dia vonoin'lah? Za kosa ve Monsieur Nal dia vita mauvais vavy izany? Ka ahoana fotsiny ary e? Niteny fotsiny izy hoe misy olona tiany hafa hono sady nahazo ny fony. Dia ny ankoatr'izay ambinambiny fotsiny. Misy zavatra nataon'lah tao matoa izy mahavita miteny an'izany. Lasa elah a! Tadiavin'lah izay misy azy ary tsy miverina eto lah raha tsy miverina miaraka aminy. Ohatray. Lasa lesy e! Andao lesy fa inona indray no dia Saino eto aloha ny sera zay vao mivoaka. Ireny ilay izy. Tena izy reto a. Zay ve dia hamitaka anareo e? Ampy reo a. Isao fa 10 tapitrisa ireo. Ampy letsy ireny fa tsy vitao fa mandeha. Calme aloha. F'iza indray no tsy ho ety? Sefo, eo voaray ilay vola. Eh, ampy ka 10 tapitrisa. Efa malalaka lalana ivoahanay a. Ka. Allo polisy, nisy gadra nitsoaka any izao. Hay, manaraka an'ilay lalana iny mihitsy. Ie. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Allô? Manao ahoana James? Ie, fa ahoana? Vao teo mihitsy ary ny any nahita anazoko. Ah, niditra niasa ao amin'ny hotely izy. Ka izay izao no tsy haiko na mbola hifankahita aminy aho na tsia nge e. Andeha ho any Ambalo aho James a. Hmm, tsy hiverina any intsony aho. Tsy natao anà angamba ny fiainana ao amin'io hotely io. Tena efa tapaka mihitsy ny hevitro. An? Asaina mankaiza? Aleo ary fa teneniko izy raha mbola mifankahita izay e. Mirary soa anao. Eny arany, izay. Volana, inona ary ty ataonao ty? Problème izany fa tsy problème anao. Volana mba miverena moa e. Korotana be nge ao raha mandeha any ianao e. Tsisy rarahiko an'izany Marija na hikorotana ambony ambany ao ary nareo mianakavy a. Dia zadalo kosa ve izany ny fositra amin'izao? Tsisy hoe ianao na tsy ianao. Fa leo be aho. Onja mahery vaika be amin'ny fiainako mbola hijanonako ao amin'io hotely io. Izay no tsy maintsy andehanako. Dia ho aiza izany ianao izao? Handeha hitady ny olon-tiako aho sady tena tia anà. Hangataka famelan-keloka aminazy. Tsy maninona, tsy mampaninona anà na hanaiky izy na tsy hanaiky. Fa mba efa fahafinaretako fotsiny hoe voalazako aminazy ny zavatra rehetrarehetra tiako holazaina anazy hatramin'izay. Dia ahoana momba anà izany? Ny fiainako ange tsy zavatra manjary raha ohatra hoe mandeha ianao e. Izao Marija a, mamela anao aho an. Fa nidana mankany amin'ny tsantanabavinao any Tamatave. Nanafatra anao izy. Tsanta. Ie, i James no niantso anà teo. Hitanao, efa namela anao aho an, dia ataovy izay hahasambatra anao amin'ny fiainana. Izay fa lasa aho. Afaka ihany aletsy a! Fa manino dada zany e? Ha? Manao palpitation be ty fa ajanony kely aloha. Fa ahoana ry dada? Hijery dokotera tsika sa tonga dia ho any amin'ny hopitaly? Tratran'ny olona eto ihany anie e! Tsy manin tsy maninona izany alty a! Elah ny mila ny masina atao sorona. Fa inona ny dikan'izao ry dada? Elah alty ny ilain'ny masina hanavotra ny fananako ry Naly a! Dia mbola sorona sorona ihany ve dia izany ve ny anona fa tsy ny feon'ny fieritreretanao ry dada? Efa ela alty tsy nahenoako an'izany intsony a! Ny alty ny harena nambonin'ny zanaka. Tsy vanona! Tsy matahotra an'Andriamanitra! Efa impiry ny nisy niteny an'izany fa ty mbola eto ihany a! Voa moramora lah! Voa moramora lah! Voa moramora lah! Ny anaty valina. Eh, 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 Betsoa iny zavatra any an-tananao iny a! Mihetsika mahery. Alevako ity a! Raha tsy tianareo hisy faty olona eto a! Lana miala moramora. Raha mbola mihetsika mahery ianao tsy maintsy apoakako a! Fa mbola mitohy foana ve ty famonoana olona ity ry Ingahy Ratsarazaka? Rehefa samy ho faty any rangahy dia aleo miara-maty any Palestine. Allô? Mila ambulance maika be tompoko. Misy maratra be. Eny tompoko. Ia, aza ela nareo a! James a! Oh! Misy miantso anao? Tonga dia mba raisiko izy aloha azafady a! Allô? Ie, misy io. Misy izany? Allô? Eny tompoko? Humm, ie. Dia inona vaovao? An? Fa naninona? Dia nanao ahoana izy? Dia samy any amin'ny hopitaly izany izy roa? Izany? Tena henjana koa izany. Misaotra anao nampilaza. Aleo fa hifandinika kely izay dia hita eo izay atao. Mirary soa anao. Magrave akia izany. Fa misy inona? Samy any amin'ny hopitaly any Antananarivo hono Ratsarazaka sy Naly. Odry! Fa naninona? Saika ho vonoin'i Ratsarazaka Naly. Dia notifirin'ny polisy tany Ratsara. Fa izany Ratsarazaka izany nga tsy nigadra? Za koa ary ki mba gaga mihitsy a! Dia noentiny tany amina toerana mangina hono a, dia tany no saika hanaovany ny famonoana. Dia nivoaka ny fonja izy izany? Tsy haiko intsony mihitsy ka. Dia inona no atao lahy amin'izany? Inona ny ataoko eo fa izay ifanosehany amiko. James koa! Na dia nanonala fotsiny ary ve? Za tsy mahavita miditra amin'izany problème be zany intsony. Fa inona izany adihevitra be ato izany? James ihany io. Niditra hopitaly ao Ratsarazaka sy ny zanany. Fa tra-doza ve hono saina anio? Tsy haiko. Hoe nifamono tany? Izany e? Dia ahoana izany? Ka manontany an'i James aho hoe ahoana izany dia tsisy iraharahiana an'izany hono. Tsy mety izany e! Tokony jerena ihany satria matoa ny olona mampilaza dia misy antony. Izay nge hoa e! Dia tsika sy ndry zany ny andeha hiakatra any indray ve? Ka raha izany ve moa lesy mety tsy ndao andeha? Hiaraka aminareo koa fa zarako ary naheno an'izany. Tsy mety izany papa. Olona efa namotika ny fiainanareo ve dia mbola izany ihany no fihetsika ho ataonareo? Tsy maninona izany ry James a! Za ange tsy haninona azy e! Hamela ny helony ary ny ataoko ahy. Aleo mihitsy nareo miaraka no mankany dia za mba mijery ny asa aty. Tsy maninona. Allez. Vokarin'i Neny kely aloha ny ondana fa mitsotsorika be. Miainga moramora, moramora a. Moramora a. Ay, kiboko. Ay. Zay. Ay. Mety zao? Misaotra Neny a. Aza misaotra an'i Neny izany ka. Adidin'i Neny nge lava zanak'i Neny e. Be loatra ny soa nataonao tamiko. Aza miteny an'izany oa. Mbola tsy salama nge elah e. Neny a. Tsy natao ahy mihitsy angamba ny hiaina eto amin'ny fiainan'ity tontolo ity ka. Naly. Hitan'lah rehefa manangom-po amin'Andriamanitra dia izy tsy manary izany. Dia ohatr'izay koa Neny, raha mbola velon'aina dia hanampy an'lah foana aho dia eo foana. Tena tsy natao ho an'i Neny intsony. Aleoko maty. Maty. Humm oa. Tsy maintsy mbola hiratra ny masoandrom-piainan'lah. Amin'ny fomba ahoana anefa? Ny fiainako izay efa ohatr'izao ity ve? Tantanandan. Sokafy tsara ny maso. Ity ilay taratasy tany amin'i Ratsarazaka. Dia efa niantso an'i James aho dia ho avy eo koa izy. Ay! Eh, tandremo ah. Faly loatra. Faly amin'izay e? Tsy hitako izay hanonona ny hafaliako. Avia aloha. Ay! Ah, Naly ah. Petraho moramora ka. Eh, tandremo ilay kibo ah. Fa tsy ampafiry ny zoga nentinao iny tsy fangirifiry izany tsisy rarahiko an'izany. Hay. Salama tompoko. Salama tompoko. Saika mba hitady olona ramose azafady. Olona iza ilay vehivavy ato? Tsanta ny anarany. Hay madame Tsanta. Iny izy iny mba mandroso anao. Tsanta. Tonga ihany ialahy. Hitako ihany ndry, ndry niova be. Lasa maninona? Mahita faly be za fa tonga ialahy. Za koa faly be. Za nalahelo be andry. Ça va tsara ialahy tany? James a. James a. Sao angamba ary izany fotoana hiresahantsika farany. Aza miteny an'izany ry dada. Mbola mahavita miantso ahy amin'izany ihany ve letsy ialahy? Nareo anie efa noraisiko ohatran'ny ray niteraka anah hatramin'izay e. Misaotra Alex a. Nareo aza miteny betsaka aloha fa sao dia reraka eo. Mila maka aina hozy ny dokotera. Misaotra Alex a. Ary mifona Alex a. Mifona tamin'ny ratsy nataoko lahy sy renilahy. Zavatra efa taloha izany e. Efa fiainana vaovao izao no mila atrehana. Fiainana any paradisa ve? Tsisy an'izany re a. Resy aho resy. Resy ny heriko. Resy ny fiainana. Resy ny fiainana. Tsy resy izany nareo e. Monja mahery marina be io fiainana. Tsy resy izany nareo. Matoa mbola velona aina soamantsara ohatr'izao dia tsy resy izany. Tsy tsy ela tsy ho ela tapitra tapitra ny herindratsara zany. Tsisy an'izany hoa. Ahoana Ratsiarazaka? Fa maninona nareo? Dada! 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 Dada aloha jery dokotera. Aleo jery dokotera vetivety e. Dada! Fa maninona reo? Dada! Aza matahotra ka, mbola vao mitsabo tsika, aza kivy izany ny mitsabo. Aiza ho aiza moa ilay pharmacie ohatran'ny tsy hitako? Atsy ambadika atsy ndao fa atoroko anao. Tsy izy izany raha jerena dia tena tsy mampino mihitsy e. Tena miala tsiny lesy e. Tena tsy nampoiziko hoe ny fahitany an'i Papa no nanaizana azy. Tsy misy tsiny lesy izany e. Mety hoe fifandrifian-javatra fotsiny anie ilay izy e. Zay angamba lesy ny anjarany fa mahereza. Dia inona moa izany fa mifampahery eto tsika ko. Dia samy mahereza izany. Fa mba aiza lty volana? Volana mita lasa e. Hum? Fa lasa aiza? Nisy problème be zay tao an-trano dia lasa izy. Nisaraka zany nareo? Ny tena marina hatramin'izao mbola mitady azy fa tsy mety mahita azy mihitsy. Za lesy mino fa mety hoe miverina eo ihany izy rehefa tony ny fony e. Enga anie lesy. Fa raha izay tenin'i Marija izay anie tena kely ny finoako e. Tsy azoko. Vina lty ny idiran'i Marija amin'izany? Ka lery mihitsy ara tena fototry ny olana ko. Niasa kelikely tao amin'ny hotely lery a, dia niseho ny problème. Tena tsy nampoiziko hoe iny bandy iny ve dia hahavita hanakorontana fiainan'olona ohatr'izany. Dia aiza izany lery izao? Marija? Teneniko izy hoe tsy mahazo miverina ao amin'ny hotely lah raha tsy miaraka amin'ny volana. Dia mandrak'ity ny androany an, tsy mipoitra izy. Dia mazava ho azy anie izany fa mbola tsy neo nisy vola. Fa zay mihitsy ko. Fa misy fanontaniana kely izy ry Mialy a. Fa maninona izany hoe avy aty amin'ny hopitaly dia tonga dia alevina fa tsara? Satria raha ny fahazoako azy olona matin'ny areti-mifindra no nahatonga an'izany hoe tonga dia alevina izany. Ka hitan'lah, tsy hitako izany izay asiana azy hoe aiza e! Raha hoentina ao amin'ny hotely hafahafa be ihany. Gaga ihany aho manko tamin'ilay nitenenin'lah hoe tena avy aty dia tonga dia alevina. Sady tsy te hivaky loha an'izany intsony lesy aho sady tsy te hiasa saina amin'izany e. Efa fanta-poko fanta-pirenena ange ny zavatra vitany e. Dia avelao izany ho anky e. Marina aloha izany e. Ianareo ve ilay fianakaviana Tsarazato? Eny tompoko. Afaka mandroso ary nareo. Aleo lesy aloha hijery kely ao sao dia misy ilana ao an. Ndao hiaraka amiko inona lesy no ataoko ry ireto. Ndao ary. Ahoana Ratsarasaka? Vanona nareo? Dada! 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 Alao jery dokotera vetivety e. Dada! Fa maninona reo? Zany lesy eo ihany James a. Tena mankasitraka an'lah. Elah zao dia heveriko efa lasa. Aiza koa lesy ny dia handeha dia tsy hiteny. Dada lasa no efa lasa? Miandry anao ao an-trano ao izy fa tsy maintsy handeha hanatitra anazy aho fa miandry ilay chauffeur hitondra anazy. Ndeha ho any Toamasina ve? Ee, tsy maintsy mijery ny mpiasa any izy. Ny marina kay izy moa tena gérant ana orinasa dia mila miasa mafy ka. Tsy maintsy lesy a. Inona moa no atao antom-pivelomana eo raha ohatra hoe tsisy an'izay? Marina lesy izany. Dia elah zany rahoviana no andeha hidina any? Ny zavatra atao ary lesy mbola tsy manomboka akory. Fodiana sahady ve ny andeha ho resahana? Eny e, fantatra anie hoe mbola misy an'izany fa za zao nieritreritra hoe ndeha ho any ialahy aloha ka. Aleo vitaina mihitsy aloha ny zavatra ataontsika aty dia izay aho vao hoe mandeha izany. Fa tena maika an'ilay fiainana lesy James a, mahagaga ilay izy. Fa ahoana? Diniho alina tsara a! Fa raha ny fifandraisantsika sy ialahy taloha anie ity ka tena tsy ampoiziko hoe ho tonga amin'izao e! Zavatra efa taloha lesy izany e! Aleo ny amin'izao no hatsaraina. Inona intsony lesy no hatsaraina amin'izao? Fihavanana ko. Misy dikany daholo anie ity ireny zavatra nitranga tamintsika sy ialahy ireny e! Ary matoa koa papa a! nanoratra namehy anahako ny fananana rehetra rehetra dia tena efa niraisiny sy neritreretiny ohatran'ny hoe tena zanany aho. Tena mbola mankasitraka an'lah lesy fa tena fa tena meka fatsoram-po lah aloha zay e. Raha olon-kafa ange no teo amin'ny toeran'lah tena tsy nanao an'izany izy e. Ny an'ny sasany ary efa mazava be zao hoe ry ny tompon'le fananana mbola misy olon-kafa midongy any ary tsy manaiky mihitsy. Ny an'lah nefa ity tena misoratra an'lah madiodio. Nefa folo lahy ho anah? Ka rariny sitrany lesy raha hoe ialahy no misitraka an'ilay izy e. Ialahy anie tena zanany e. Dia zahako ve moa olona tsinontsinona dia handeha hibodo ny fananana fotsiny. Tsy mety amin'ny saiko lesy izany. Eny lesy e, marina izany e. Tena tohizo lesy izay fahatsoram-polona izay, aza miala ilay fahamarinana fa io ihany no maha ela velona. Misaotra lesy amin'ny firariantsoa. Mahereza Mamanala e. Efa zay no anjarany. Misaotra betsaka James a! Fa angaha moa izy tsy handroso any amintsika? Ka iza aloha mbola maika andeha ko? Tsy afaka mankany aloha fa tsy maintsy mandeha aho fa mbola misy zavatra kely tsy maintsy vonjeko izay. Hay. Eny ary e, dia ho lasan'izay ny ratsy. Mandra-pihaona Mamanala e! Ie, veloma James. Zay lesy James a! Veloma lesy. Iny ialahy. Ialahy izany tsy nandeha nankany ambanivohitra intsony? Nandalo kely fotsiny aho dia niverina niakatra indray. Sady izany e, tsy tsy tamana intsony any ambanivohitra e. Satria tsy any aho. Eny e, izay anisany. Fa lasa saina ahy mahita ny tranontsika. Tsy azoko. Malahelo an'i Dada sy Neny aho ry Tsanta. Mitamberina ao an-tsaiko daholo ny zavatra nitranga tamin'ireny. Elah koa. Dia inona izany ny eritreretin'lah atao? Te hamaly faty aho. Hamaly faty? Tsy efa ireny fantatr'lah ireny daholo ve lesy ny olona nanao an'izany a? Maninona raha ajanona any amin'izay izany? Mankarary saina fotsiny. Ka mamono eritreritro ny mahita ny fahanginan-tanànantsika. Dia inona ary no tian'lah atao e? Ka za mihitsy no itadiavako an-dry. Zarako ary volana ny lafatra anah. Nanafatra an'lah volana? Ie, izy no nanafatra anah taty. Raisiko tsara anie izany an! Dia tafiditra ao anatin'ny olona anaovan'lah valifaty koa James. Izao fotsiny teneniko an-dry ry Tsanta a! Omeko safidy ndry. Inona marary kokoa raha ngotana amin-dry? Ny ray aman-dreny sa iny olon-tian-dry vao hita omaly iny? Hum? Manina koa zao lah raha tsy miteny ohatr'izany? Tsy aleo ve lesy ny maty miandry am-piadanana any amin'izay a? Chut! Zao no teneniko an-dry a! Zany maty zany efa hoe maty izy zay. Tsy maheno ininona intsony. Fa jereo anie ny mahazo antsika e! Ny fahavalo indray ny alokalofana. Elah koa! Manina zao raha tsy miteny ohatr'izany? Zao fotsiny ianah ry Tsanta a! Na ndry aty an'i Dada sy Neny dia manaraka anah mandeha mody, na ndry mijanona aty amin'ny olona namono an'zareo. Ela be raha vao tonga nefa ilay cousin sy cousine nareo ireny niandry an'lah teo. Zany ve? Ka mbola nanomana ilay taratasy tany amin'i James amin'ny taratasin'ny hotely aho. Dia ahoana hozy izy ry zareo? Nampahery anah teo ry zareo dia za moa niteny an'zareo hoe izay teo ihany ange tsy dia misy hoe fiarahana mipetraka hoe ahoana e. Maninona ary neny raha tsy manala baraka tena ohatr'izany? Maninona zao zany raha tsy nitenenina tany? Ko zay no marina ko! Nga moa zany takona misy afenina? Taorian'andreny famonoana saika nataon-dRatsarazakanao ireny? Na zany ary tokony mba tandremo any ihany ny vavany iny fa tsy zao olona rehetra zao dia tenenina an'izany daholo. Ny olona anie tsy faly aminao zany na dia havanao aza e! Eny e! Marina koa aloha izany tenin'lah izany e! Fa hono hoa? Aorianan'ny ahitan'i James an'io taratasy io ve dia mino ialahy hoe tsy tsy hiova amin'ny heviny izy? Izay indray ny an'i sy ny be fanahiana. Hiova amin'ny heviny ahoana? Tsy haiko. Mety hoe nanaiky izy dia dia avy eo izy hiova hevitra nefa tena hita amin'ny masony eo ambany masony io taratasy io. Mety hoe mipoitra amin'izay ny hevi-dratsiny e! Zao a! Rehefa vita sonia mazava tsara eny amin'ny commune io taratasy io, zay vao asehoko azy. Naly a! Fa nga zany azo atao e! Mila miseho ara-dalàna mihitsy aloha hoe misoratra amin'ny anaran'i James ilay hotel ahafahany manao an'ilay famindrana amin'ny anaranao. Humm. Za ohatran'ny tsy mino hoe James ve dia akankolaka an'io eo. Zavatra efa rahampitso anie ny fotoana eny amin'ny commune amin'ny sonia e! Humm. Diniho ihany aloha sao dia sanatria hanenenana. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.